RTN 94. Ingeco, une marque accessible à tous. Solide, robuste, unique. Gamme complète et pièces de rechange. Outillage, pinces, clés, tournevis, perforateurs, marteau-piqueur, masse, groupe électrogène et équipement de sécurité. Matériel électro-portatif et accessoires, perceuse, meuleuse, ponceuse, scie électrique, outils de mesure, électricité, jardinage, tondeuse à gazon. Ingeco, disponible chez Quincaillerie Fibassom, Majenga B 17 rue de la République. Fibassom vous présente Nivauvau. Afaka soamantsara ilay zazavavy 12 taona nisy nakankeriny tao amin'ny distrikany Marovoay ny 2 aprily lasa iny. Tsy maintsy manaraka ny fepetra entitra amin'ny fizaha-pahasalamana sy manao fanekena ny olona rehetra miditra eto Mahajanga na amin'ny alalan'ny fiara na fiaramanidina na fiaran'olon-tsotra. Tsy manaiky ny anakatonana an'ireo tsena lehibe mialoha ny mpivarotra kanefa ireo eny ivelan'ny tsena malalaka amin'ny ora rehetra. Manara-maso ny olona rehetra vao tonga ny eny anivon'ny fokontany eto Mahajanga, efa manomboka ny ao amin'ny fokontany Antanimalandy. Ireo no lohatenim-baovao arahinao amin'ity alarobia atoandro ity miaraka amin'ny Aldora Kotoarlala. Atoandro ny alarobia favalo aprily 2024 manolotra ny fiarabana ho antsika rehetra izay manaraka ny radio telenakay ary manasana ampanajana ihany koa mba hanaraka hatramin'ny farany fotoana ny fampahalalam-baovao. Eo amin'ny tontolony tsy fandriampahalemana no anomboantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity. Nahitam-bokatra ny asan'ny zandarmerie-pirenena atao anatin'ny faritry Boeny satria dia afaka soamantsara ny olona izay nisy nakankeriny tao amin'ny distrikany Marovoay. Efa eo am-pelatana ny tompon'andraikitra ity raharaha ity araka izao fanadihadiana manaraka izao. Avitra soamantsara ilay zazakely 12 taona nisy nakankeriny tao amin'ny distrikany Marovoay ny faharoa ny volana aprily teo. Olona enina no voasambotra ny mpitandro ny filaminana avy ao anivon'ny zandarmerie-pirenena voarohirohy ho tompon'antoka tamin'izany niaraka tamin'ireto ody gasy maro sy fitaovam-piadiana ireto. Fakanakerina zazavavy teo amin'ny 12 taona teo moa zany tamin'ny 2 aprily 2024 tao Ambalarano Fokontany commune rurale ny Marsakoa district Marovoay. Dia mitaky ireo mpakakeriny vola mitetina 520 tapitrisa ariary moa zany ndray aman-dreny izazy io. Rehefa nanao fikarohana ny gendarmerie tao Kazomborona sy tao Marovoay izay nitarihany commandant compagnie gendarmerie eto Mahajanga niaraka tamin'ireo lefitry ny anankiroa dia nisy olona tratra. Tamin'izao moa zany dia tsy nisy vola na loha na ariary aza tamin'ny fahazonan'io zazavavy io. Miisa enina ireo olona haiahina izay voasambotra tamin'ny fotoana io. Efa misokatra ny fanadihadiana ataony sampany famotorana mikasika io raharaha io izay eloka be vava ary atolotra ny fampanohavana vao vita izany. Fiara-miasa tamin'ny olona tsara sitrapo no nahafahana nahazo izao vokatra izao ka tsy mitsahatra mitondra fainentanana ny mpitandro ny filaminana. Izay aty amin'ny gendarmerie moa zany dia mbola manentana anareo indrindrindra izay anambanivohitra hanao manentana anareo vahoaka anambanivohitra mba hanao andromaso bokon'olona ary ampilaza raha ohatra ka misy tsangadrahatra miseho any amintsika any. Aza miandry fotoana ela mba ahafahan'ny gendarmerie mandray andraikitra faran'izay aingana. Ireo olona enina izay voasambotra ireo izay efa natolotry ny fampanohavana ka miandry ny didy avoaka ny mpampanola lany.
Ny trangam-piarahamonina niseho tao amin'ny fokontany tsara mandroso ambany no anoizatsika ny fotoana amin'ity atoandro ity. Nisy ny herisetra mivantana nahazo ny tovolahy iray ao amin'ny fokontany tsara mandroso ambany ary efa miverimberina ny zava-misy izao raha ny fitantarany ireto lasibatra ireto. Hoarantsika atao anatin'ity fanadidina ity ny fanampanazavana makasika ny zava-nisy. Herisetra mivantana no nahazo ity tovolahy ity teto amin'ny trano fonenany ato amin'ny fokontany tsara mandroso ambany. Daroka sy sinto mahery nahazo azy araka izao fitantarany azy izao. Za tamoaly soma telefônina teto maly tokotokony 7 heures iny 7 heures et demie mbola bonera de rehefa avy bokany tsy hitako mihitsy rehefa avy bokany fa za mihontsika amin'ny telefônina eto zay tonga de efa nisy tonga de efa vaty mihitsy namangolo anaka de taty za moa tonga de fanina tsy tafy raha tsony misy am'izay nisotona telefôna izy tombotra telefôna fa tsy azondreo de nitazongo taninareo am'izay telefôna de re am'izay lefa mafy andeha tany re telo. Tsy voasamba ny zava-niseho raha ny fitantarany ny ray aman-dreniny. Hitanao zany za zany tsara manazava fa tsy haiko zany le fanjakana na fafamilanay famono aty na ahoana fa zay teto fa navy natakendreo tamin'ny faraparany 2019 iny narary koa le zalahy ty tan'izany nandeha tany hospitalisé tany zay nana certificat médical izy tamin'izany tsy haiko 25 jours napiditra fitoriana zay tany de ny samborinay zany teto fa tratra teo zany zalahy isy rola ary le raika fa niaiko hoe eo azy niaraka jiaby teo fa tsy zao le nitoroka fa rahalako azonao efa voasambotrina tena tamin'ny polisy aosy izy reo fa mametrana reo volany gazoala fa zalahy tratra reto hoentinay andeha hisambotra an'le zalahy le tena nitoraka jusque nendroany tsisy fiantsonanay zalahy tao iny vosotra navy teto mbola menaseny koa zay teto zao ty mbola jireo fa izy io mbola maratra koa izy io nefa laha ty fa mana traitement fa marary amin'ny lohany mbola mivangoalo vaty koa nomaly ka tsy haiko zany hevitra amin'ny fanjakana moa zay mila ilaindreo ifamono aty sa ahoana satria zay le olona tratranay terina ihany pody votsorandreo koa zay koa ty pody menaseny rehefa raha miteny o masakiny toroka ary aty de tsy haiko zany fa hoe ahoana fanapahakevitra raisy fanjakana fa tena mampalahelo mihitsy olany trano eto ranga de atakendreo ohatran'izao mampalahelo. Manaitra ny tompon'andraikitra araka izany ijery akaiky ny zava-misy ato amin'ny fokontany tsara mandroso ambany ireto olona lasibatra amin'ny tsy fandriampahalemana ireto. Misy ny tatitra nataon'ireo mpandrarà mivondrona ao anatin'ny mahajanga nantsika jiaby makasika ny asa sosialy izay nataon'izy ireo tato anatin'ny andro vitsivitsy izay ary nambaran'izy ireo hatrany fa hitoy ny asa sosialy sy ny fanampina ny fiarahamonina ao anatin'ny fikambanana izay misy azy ireo. Hoarantsika atao anatin'ity fanadidina ity ny tatitra sy ny zavatra ho ataon'ny fikambanana. Nanao tatitra ho amin'ny zava-bita eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga amin'ny fanampiana amin'ny ady atao amin'ny fiparitahan'ny tsy mikaretina coronavirus ny groupe Mahajanga antsika jiaby na ny fikambanana ireo mpandrahara tsara sitrapo eto Mahajanga. Maro ny zava-bita araka izany toy izao fitanterana azy izao. Teo amin'ny folo ambin'ny folo teo zahay hoe andondra andraikitra amin'ity zavatra ty tsy azotsika vela amin'ny mpitondra fanjakana eto an-toerana foana ty ary indrindrandrindra hoe anatin'izay indrindrandrindra fantatra ny situation mihitsy eto amintsika eto ary ny fitondrantsika fanampiana zay koa na raisina amin'ny lafin'izay aza hoe fanampiana ho an'ny mpiarabelona amintsika eto zay fiarovantsika tena. Nataonay dia ny fampiresaka nanapa-kevitra hoe sensibilisation no anokanantsika herintsika voalohany ianao. Sensibilisation zay dia nanapahana hevitra action telo no nataonay. Ray mivantana amin'ny mpiarabelona amintsika zay sahiram-pivelomana any amin'ny fokotany tsirairay any. Ray amin'ny toerana zay fréquenté be sahala amin'ny tsena zany na toeran-kafa na gare routière nationale fantatra fa mizotra foana izy io. De ray amin'ireo olo trop exposé personnel médical dia navory vola teo amin'ny 33 millions d'ariary teo zahay
ankoatran'le cotisation tonga de ny annoncenay entre membre teo misy olona zay tsara sitrapona eno an'le izy tonga de miantso indrindraindrindra moa miantso ny trésorière anay madame Kalfany Sorena hoe maheno an'izao za inona ny azonay atao koa de hoe izao no nataonay de tout de suite mandefa an'le vola na mandefa olo manatitra an'le volany amin'ny na zay président CAF no manao zao satria lasa noyé izy asany officier hoe président CAF anatin'le izy on parle souvent regny président CAF groupena olona mitovitovy fomba fijery fampiresaka teto Majunga za angamba no zoko be indreo indrindra mety zay satria mba hitana zany fiainam-potoana zany efa zokonjokony ihany de izay angamba no hoe maha-eo ana foana koa malalaka koa en plus satria ny ankamaroany namanay olona miasa ny privé fatatsika fa ny privé ny fonction mihitsy zay. Ankoatra ireo zava-bita ireo dia mbola maro ihany koa ny tanjona ho tratrarina ho ny mpitsabo izay paka mivantana amin'ny tsirairay. Ray wazavaiko eto koa dia anatin'izay élan-na générosité zay foana nanao hetsika koa zay anatin'ity ity any amin'ny hôpital justement zay efa dédié andray amin'ity aretin'ity raha sendra ka misy dia anaterana lamba dalle de tissu anaovana sur blouse sy ny protection rehetrarehetra ho an'ny personnel de santé fa zay daholo tsy no ilaina amin'ity fandraisana amin'ity covid aty de voaterina any amin'ny hôpital zay zavatra zay ho ampiasain'le olona exposé indrindra ao amin'ny hôpital ao de natao lavable le izy amizay mba réutilisable araka n'izay ilaina azy mandrapahatakitry ny période covid irahiny dia misy foana koa ao anatin'izay masque oxygène nameny malala-tanana koa am'ireo amena ny hôpital masque oxygène ombu no milazana azy zay manampy foana koa amin'ny fikarakarana ny olona marary amin'ny coronavirus misy ho an'ny zazakely ao de misy ho an'ny lehibe foana koa ao anatin'izay de masque koa cache-goutte moa fitenena ny sasany azy zay masque en tissu zany hoe réutilisable foana koa io rehefa voasasa sy voa désinfecté araka ny tokony izy. Anisan'ny tafiditra ao anatin'ny laminasa ihany koa dia isy ny fitaom-pivavahana arahana amin'ny fahitalavitra ny RTN izay fiara-miasa amin'ireo mpitondra fivavahana eto an-toerany indrindra amin'izao herinandro masina izao. Zao manomboka zany ny sasany dia ny fiangonana protestante no miaraka amin'izay famena sasany zay ny zoma ny anglikana ary ny sabotsy hariva ny fiangonana katolika anatin'ilay herinandro masina zany zay ny karaka katolika. Ny sabotsy maraina amin'ny sivy sasany ka hatramin'ny 30 an'ny fiangonana adventiste, ny zoma atoandro amin'ny 20 ho an'ny fiangonana ho an'ny islam dia ny alahady mizara anaky 3 amin'ny sasany ka hatramin'ny 9 an'ny siona vaovao ho an'ny FKM, ny alahady amin'ny 9 sasany ka hatramin'ny 10 indray ho an'ny Eglise katolika dia ny hariva amin'ny fampizarana amin'ny luteriana sy ny anglikana. Mandritra ny fotoana ny 10 andro ny mitendreny filotenena hoe état d'urgence sanitaire dia misy foana le izy anisaka zoma sabotsy lahady dia afaka manaraka ny eretena ny mpino rehetrarehetra eto Mahajanga dia manaraka an'izay programa zay anatina ny fiangonana misy anazy. Tsy hijanona treo araka izany ny asa sosialy ataon'ny fikambanan'ny Mahajanga antsika jiaby na ny fikambanan'ireo mpandraharaha tsara sitrapo eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga fa ho tohizana hatrany na efa tapitra raha ny ady atao amin'ny coronavirus. Mitohy ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'ity atoandro ity, misy ny vahiny raisina Marksphone miarabanao tonga soa eto amin'ny radio télé nakay. Miarabana manantory miaraba koa ny voaka Mahajanga tsy vaky vola. Ya, araky ny efa hitantsika eto misy ny vokatra amin'ny finday izay vao nivoaka tsy ela tonga ihany koa amin'ny botika misy anareo.
omenanao angamba ny fanazavana ny reto vokatra reto. Ya ito zany dia mamerina ny fiarabana ho an'ny voaka majanga ary miraha soantsika hatrany amin'ity avalan'ireto na koa ny raha izy ity mba tsy ho tratriny zany ty tanàna mahafinaritra ity sady mamitsika ity. Ho anay dia niezaka mba hanao fihenam-bidy ao anatin'ity herinandro masina ny pasika ity ary dia miezaka izahay hitondra ireo vidin'entana farany mora indrindra. Ohatran'ity marque Citel 5606 ity zao dia lasa 7,000 sy 2 ariary zany raha ohatra ka 3,000 sy 3 ariary teo aloha. Ity Citel de 13 ity kosany dia lasa 2,000 sy 3 ariary raha ohatra ka 4,000 sy 3 ariary zany teo aloha. Ity ilay efa hitanareo hatramin'izay mbola manana izy ity za mijery efa azy tonga vao maly. Ity dia marque Samsung Android amin'ny vidiny 5,000 sy 4 ariary monja. Vitsy de vitsy no ao fa de tongava aloloha satria de manomboka andro an'ariva amin'ny roa sasany izay promotiontsika izay. Ity Winco ty kosany dia Android ihany koa izy ity miaraka amin'ny carte mémoire 2 giga dia amin'ny vidiny 10,000 sy 4 ariary na 65,000 ariary. Tahaka izay koa ty Alcatel One Touch ity izay efa manana réseau 3G indray izy ity dia amin'ny vidiny 65,000 ariary ihany koa miaraka amin'ny carte 2 giga mémoire zany hoe carte vraie marque mazaka eo amin'ny 500 MP3 eo izy raha MP3 no resantsika. Ity indray dia Acos Docomo izy ity manana RAM 2 giga ary mémoire 16 giga ary ny appareil photoany dia 13 mégapixels amin'ny vidiny 850,000 francs na 170,000 ariary. Ny P15 Itel amin'ny promotion pasika ity zany dia lasa 235,000 ariary na 1,175,000 francs fotsiny raha ohatra ka tamin'ny promotiontsika teo izy mbola 1,250,000 tiako zany fa tena midina de midina izay entana amin'ity herinandro ny masina ity. Ity kosany dia Docomo SF01 zany hoe raha ohatra ka 250,000 ariary tokony vidiny dia lasa 195,000 ariary zany ao anatin'ity promotiontsika herinandro masina ity. Makasika an'ilay Acosera kosa zay manana mémoire 8 giga izy ary RAM 1 giga appareil photo 13 mégapixels dia amin'ny vidiny 160,000 ariary monja na 800,000 francs manomboka andro an'ariva amin'ny roa sasany izy rehetrarehetra izay ary dia inoko fa mba afapo antsika ity fianambidy satria dia hatrany amin'ny 45% be zao ny fianambidy omena azy namana leo. Ankoatra ireto ny entina ireto misy vokatra hafa ve izay afaka safidianana tsara ho an'ny mpanaraka antsika? Ya be da be ny vokatra ary mino aho fa tsy netiko daholo moa izy ireo satria ny fotoanantsika dia voafetra ihany be da be ary eo koa ireo accessoire original zay ahafantaranareo ny boutique marchand hatramin'izay eo ireo chargeur puissant be eo ny casse écran izay efa manana ihany koa sady mametaka eo ireo ataontsika hoe écouteur izay tena basse be iny moa dia tsy netiko teto fa dia amin'ny vidiny 6,000 ariary ihany koa izy androany raha ohatra ka 14,000 ariary ny vidiny dia lasa 6,000 ariary fotsiny dia mino aho fa ho avy be da be ianareo. Tsara tsahivina trano an'ny mpanaraka antsika aiza ny toerana misy ny boutique Marksphone. Ny boutique Marksphone dia tsy reraka izahay manazava ny toerana misy anay raha ohatra ka eo amin'ny Hôtel de Ville no mitsangana dia mitodika fotsiny mitazana iry piteria dia matazana hoe boutique Marksphone misy ohatra menamena be zay eo ary ny sapito maitsomaitso indray zany no ampiasaintsika aloha amin'ity spécial pasika ity zany raha ohatra kosa ka eo amin'ny essence sel ianao dia mitodika miakavanana dia mahita izay boutique Marksphone izay zany hoe amin'iny lalana hiakatra ho any mahabiby iny zany izy fa ary amin'ny akavanan-dalana no ahitanao izay boutique Marksphone izay. Eto dia efa manaratra sady fa ny boutique Marksphone dia mbola manana trany ilay garantie amin'ireo entana rehetra izay midinay ka dia manantena anao tonga maro manomboka rareva amin'ny roa sasany izay fianambitsika izay ka hatramin'ny asabotsy ho avy zao. Fanentanana farany ary ho an'ny mpanaraka antsika. Fanentanana farany dia manantena ao ny fahatongavantsika hitsidika ny boutique Marksphone ary eto dia mbola miteny hatrany eto ampamaranana isika dia manaja tanteraka ny fenitra iarovana izay avaneretina koa raha virus izay misy eo ny rano fanasantany miaraka amin'ny gel ary ajaitsika hatrany ny elanina 2 metatra
mba ahafahantsika manosika ary mandresy zany arety mandoza coronavirus izany manantena ao fa ho avy ianao ary raisina ipitsikitsiny koa nareo ka dia tongava maro ary ya ankasitrahana max avy anivony smartphone eto Mahajanga nitondra ny tsara fantatra rehetra amin'ny vokatra finday izay noentiny tamintsika teo iny mankasitraka anao ny vahiny teto amin'ny fampahalalam-baovao ny radio télé makasitraka aldoary makasika koa ny RTN zay nanaiky napetrahanao eto teto amty anisantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity dia ny vaovao avy anivony CCO Covid-19 ny faritro-boeny miamafy ny fepetra izay tsy maintsy araina ho an'ny olona rehetra izay hiala hivoaka ny tanàna ny Mahajanga sy ny miditra amin'izao fotoana ny ameana ara-pahasalamana izao. Misy ny fanadihadiana nataony mpanao gazety mahakasika ny fepetra izay tokony ho araina izay hoarantsika. Tsy maintsy manao fangatahana fahazondalana manokana ny olona rehetra te hivoaka ny Mahajanga amin'izao fotoana fiarovana amin'ny fiparitahany aretina coronavirus izao. Raisy ny komity ny fitoeram-pibaikoana Covid-19 eto Boeny ary dinihana ny fangatahana tsirairay. Voakasika izany avokoa ny sehatra rehetra tsy misy fangatahana ataon'ilay olona dia misy fangatahana ihany koa ho an'ilay fiara dia ianao zany misy modèle ny fangatahana fa efa navoaka dia fenony iny dia rehefa avy eo iny ho ameny ny président CCO alalana dia mahazo alalana iny vao mandeha any amin'ilay gare routière mijery an'ilay tômôbila zay nahazo alalana dia mahazo alalana koa ilay tômôbila reo fiara reo zay marihana fa efa natao désinfection daholo ny fiara fitaterana zany dia mahazo alalana dia mandeha dia miditra ao ilay olona dia araka an'ilay fepetra reny misy le fanasana tanana le fiara misy gel désinfectant tsy maintsy manao masque ny ao anaty fiara misy ny fizaham-pahasalamana eny am-piangonana sahady dia mandeha izy dia afaka mandeha izy zany rehefa avy eo dia zay hoe eny an-dalana eny misy koa an'ireny contrôle isantsokajiny reny dia ohatran'izay ihany koa raha miala avy aty Mahajanga anao ho any Antananarivo na ho any amin'ny faritra isantsokajiny misy an'ilay fangatahana dia misy an'ilay fanomezana an-dalana raha ny eto Mahajanga dia ny préfet Mahajanga no manao azy raha any amin'ny distrika dia lehibe ny distrika no manome an'ilay fahazoan-dalana zay zany dia ohatran'izay ihany koa no ataony any amin'ny lalana fisavana rehetra ny antsika teto Mahajanga zao dia androany dia efa ampolo maro ireo fiara andeha rahampitso no efa natao an'ilay famindrana na le désinfection ilay tômôbila ohatran'izany ihany koa efa nandraina ndraiky ny teo amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga efa natao ihany koa ny désinfection ny gare routière ka na fiara manokana ianao na fiara mpitatitra ianao ny olona rehetra ao anatiny tsy maintsy manana fahazoan-dalana manokana. Izay ny mahakasika ny fivoana sy fidirana ny tanàna ny Mahajanga fa mbola vaovao mahakasika ny fifamoivoizana izay hatrany nanomboka omaly dia nisokatra ny fifamoivoizana anabakabaka ka nisy ny mpandeha niditra ny tanàna ny Mahajanga nisy ihany koa ny mpandeha izay nivoaka ny tanàna ny Mahajanga tao anatin'izay dia nisy ny fizaham-pahasalamana izay nataon'ireo dokotera teny amin'ny seranam-piaramanidina Amborovy hoarantsika ny zava-nisy teny an-toerana araka ny fanadihadiana natao omaly tolakandro. Mandalo fizaham-pahasalamana sy testa TDR avokoa ireo mpandeha rehetra anainga ny tanàna ny Mahajanga eo mizotra nabakabaka ho any Antananarivo araka ny fanadihadiana nataony mpanao gazety ny talata 7 avril tolakandro. Zaho zao avy eto Majunga ho any Antananarivo procédure nandalovanay tamin'ny maraina aloha zay natsony ramady tamin'ny Maleriva hoe mandeha ary amin'ny Manarapenitra atao test amin'ny 6 ora tsy diso dia rehefa tonga tary zay dia niteny aloha ny dokotera hoe miandro consigne kely izy fa miraika amby 10 atsoy aho fa andeha hivory araka amin'ny tompon'andraikitra dia verina avy any dokotera dia hoe atao test anareo eo teo amin'ny miraika amby 10 dia rehefa natao test teo ilay dokotera dia niteny indray izy hoe avy tany an-dafy ianareo
tsisy avy tany ivelany zay dia tsy natao ndray zay tany manara-penitra dia hoe rehefa tsy avy any an-dafy dia tsy atao test dia tonga teto indray zay teto amin'ny aéroport dia tsy haiko asa nisy resaka indray tao dia hoe atao test zay dia nameno zay lettre d'engagement dia hoe atao test dia tonga any an-trano zay manao confinement ao an-tranonay any domicile zany le engagement sy ny avinay dia zay teo moa vao avy natao dia hatramin'izao aloha le zay natao négatif daholo zay mipetraka any dia nandeha nagnano opération amin'ny vaviko io tany safe zay zay mody aty maro mihitsy raha nataondreo tany fotony izy koa fa ny volana président mety mody ilay mipetraka Majunga volagnin'ireo tamin'ny télé amizay navy amizay naharegny vao docteur ina miteny taminay karakory anareo fa misy avion andeha misy taxi brousse nareo tsy afaka andeha fotony anareo tsy mahay olo aty manjary taraiky be l'hôpitaly mandeha koa vola isanandro fotony zay tamin'ny l'hôpitaly zay alo mivolagna alô sita mandeha fa tsy maninona izy enrensindreo naderina lendreo papier taminay zandreo aranajiaby soatandreo vita tantanitra ry midy koa zay nalendreo koa karaha salamitaria koa avy nendreo taratasy jiaby misy test nataonay tany lesy tatanarivo nataonao test jiaby nalendreo liony tekiaby ireo vao tonga eto amin'ny seranam-piaramanidina kosa dia aramaso tanteraka ny taratasy ara-pahasalamana araka ny fizana nataony mpitsabo tany amin'ny toerana izay ny angana teo amin'ny 14h30 teo ngamba no tonga teto Mahajanga ny vol ATR avy any Antananarivo nitondra araka ireny hita fa hitantsika reny hoe misokatra lizy anatin'ny roa telo na efatrandro dia androany zany vol voalohany nitondra passager eo amin'ny 6 volo dehibe dia ray zazakely zany tsy dia nisy nanano sarotra loatra aloha satria ny taratasyn'zareo avy any zany dia manana an'le ao ny attestation de fin de mise en quarantaine ho an'ny sasany dia misy an'le lettre d'engagement dia ho anay teto amin'ny aéroport aloha ny fandraisana azy tsy dia misy ninona indrindra fa ny ao amin'ny fahasalamana ny toe-batana koa tsy dia maninona ny température zany tsy dia misy manaitra loatra ny fahafantaranay azy aloha tokony ho isy zay fa io moa anjaran'ny autorité anjaran'ny autorité no responsable an'iny fa zay zany mandray dia ohatranazy zany zao tato amin'ny arrivé nanao ny fandraisana andreo dia ry namako ry zany zao tary amin'ny départ nanao ny TDR dia zay zany ny anay ato amin'ny zany hoe le passager rehetra zay niakatra zany dia natao TDR avokoa mba hahafahan'ny any Antananarivo manamarina zany fa ny resaka mise en quarantaine miain'ny autorité zany no miandraikitra an'izay ia le toerana amin'ny angana zany tsy maintsy anaovana test dia iny vérifie ny le mpitsabo aty amin'le toerana tongavana zany zay fipetrany raha tamin'ny andro ny talata fa 7 avrily miisa 10 ny olona tonga 13 kosa no nanainga ny tanàna ny Mahajanga eo amin'ny zotra na bakabaka fa misy ny filazana izay voaray teto amin'ny fampalalam-baovao amin'ny ity atoandro ity hoarantsika vetivety amin'ny finoana sy ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no ampilazana ianareo tapaka sy namana fa ny malalanay Razava Mahaleo Gary dia natsony iray ody any aminy ny talata 9 aprily 2024 tamin'ny 9 maraina teo amin'ny 15 taonany. Ny razana dia andrasana ao Ambalanomby ao amin'ny tranony reniny Route Sopagri. Ny manao filazana dia ny reniny Madame Eveline, ny iray tapo aminy Razava Mahaleo Ertina, Razava Mahaleo Eva, ny zanany Razava Mahaleo Anissa, Razava Mahaleo Tatiana, Razava Mahaleo Jenny, Edi Carlos sy ny fianakaviana manontolo. Ity no solo ny fampandrenesana ho anareo izay tsy tratra antso koa ialana tsiny indrindra noho ny afenondrano be loatra.
antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny onjam-peo sy ny fahitalavitra RTN eto Mahajanga. Amin'izao herinandro masina izao dia hoarahinao mivantana ireo fitaom-pivavahana samihafa manomboka ny alakamisy masina. Toy izao ary ny fandaharam-potoana amin'izany. Ny alakamisy masina 9 aprily amin'ny 9:00 mivantana avy amin'ny fiangonana FLM. Zoma amin'ny 12 ratoandro ho an'ny finoana silamo. Sabotsy masina manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 10 maraina fiangonana Adventiste. Manomboka amin'ny 9 sasany hariva kosa mivantana avy amin'ny fiangonana Katolika. Ny alahadin'ny Paka amin'ny 9 ka hatramin'ny 4 maraina mivantana avy amin'ny fiangonana FJKM. Amin'ny 4 sasany ka hatramin'ny 10 sasany maraina mivantana avy amin'ny fiangonana Katolika. Ary amin'ny 3 tolakandro mivantana avy amin'ny fiangonana FLM. Aza misaraka amin'ny RTN ary. Fa efa nanomboka niditra teto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga ireo fiara avy anivon'ny faritany hafa toy ny lalam-pirenena faefatra sy ny lalam-pirenena fahenina. Taoreny fanomezan-dalana nomeny filohan'ny Repoblika. Misy ny fanadihadiana nataon'ny mpanao gazety teny amin'ny barrage sanitaire Marivato, toerana iray idirana ny tanànan'ny Mahajanga. Hoarantsika atao anatin'ity fanadihadiana ity ny zava-nisy. Tombandavana ny filaharany fiarakodia avy amin'ireo zotra nasionaly mampitohy ny Antananarivo Mahajanga sy Antsiranana Mahajanga ary ny faritany hafa izay tonga eto amintsika eto amin'ny barrage sanitaire eto Belbaka amin'izao fotoan'izao. Nisy tamin'izy ireo efa tamin'ny 10 ora maraina ny gadona teto. Ao ireo nigadona tamin'ny 9 ora maraina, ankoatran'ireo nigadona tamin'ny 7 ora maraina teo. Velotaraina ireo mpandeha noho ny fijaliana ny iainan'izy ireo nanomboka tany Antananarivo hatramin'ny gadonan'izy ireo eto amin'ny barrage Belbaka eto Mahajanga. Omaly zany zay amin'ny 10 maraina zay efa niditra tarian'ny tapenaka. Dia any amin'ny 5:00 vao avita ny testa tamin'ny 9 vao niala tany. Amin'izao zay tamin'ny 9 ny tonga teo. Dia 2-3 ny national vita dia le régional no mibobobobo ampidirin-jareo dia zay zany tavela eto. Dia efa niteny zay hoe ahoana dia hoe zarana fisy indray nareo dia fenona fotsiny le fisy dia afaka mandeha ihany nareo rehefa avy eo. Dia hatramin'izao nefa le fisy mbola tsy tonga dia eto efa lany vola nona satria ny frea. Sary zay mila mina hany ambara préfet zay fa 2 jours tsy ninan-kany aty reraka faible satria zay Antananarivo tany ny forango amin'ny 3 maraina mandeha ditongotra andotapenaka. Sady tsisy mpivarotra tsisy mpivarotra andotapenaka, tsisy mpivarotra amin'ny lalana. Tonga Majunga koa zay tafita voarentsika maty mosary mila mihina ambara préfet mampidokona eto zay mila mihina fa kibinay mosary. Zao ny kana io tonga tany amin'ny stationnement gare routière na Maky Antananarivo zay tamin'ny 9 maraina. Tsisy sakafo ao. Ela be mbola niandry ny autorisation sy ny lettre d'engagement. Tamin'ny 9 ariva indray vao vita test nakaty. Tsy nihinana omaly tontolo. Tsy nihinana tamin'ny alina. Zay mbola tazomin'eto. Baiky ny président dia hoe mahazo mody ny mponina ny Majunga tafajanona tagny. Efa nihiboka 5 andro zay. Sady olona tsy nihinan-kanina zay nipetraka eto sy fantatra hoe inona. Tamin'ny fiana reto tonga teto? Tonga teto zay tamin'ny 7 lasaka fefany. Sika sy tamin'ny 8. Ny fitarainana vahao le plutôt immédiate ny olana anay fa zay sy olona gatra fa manana ny zonay. Misy vadina officier eto, misy mpiasa mpanjakana eto ahoana no afatratra fotsiny eto sy mihinan-kanina. Fa maninona ny dokotera be dia be no nivoaka. Maninona raha mba testena zahay dia mody. Satria fa nalefa amin'ny président ho mody. Salama zahay io. Rabany Mahajanga ray manontolo tonga zay. Nanao izy tao. Teny an-dalana moa dia tena enjana be nanomboka maraina zay tao amin'ny Maky tao jusqu'à eto indray. Tonga teto indray zay tamin'ny 5 zao dia mbola eto indray koa eto amin'ny Marivato eto. Dia fandaminana zany tena mbola taraiky be mihitsy eto. Testa tsy ampy maty daholo le machine. Natao izao fampitsarana azy ireo eto Belbaka izao satria dia tsy maintsy raha maso ny fahasalaman'izy ireo. Jerenany maripana ary omena toromarika ihany koa izy ireo afahan'izy ireo mivezivezy eny amin'ny hôpitaly izay kaiky azy avy. Izany hoe tsy misy ny miza quarantaine hitambarany daholobe fa samy navela mody any tokantranony avokoa ny mpandeha saingy tsy maintsy raha maso ny fahasalaman'izy ireo. Eto zany dia tsara marina fa
mizara roa mazava tsara mihitsy zany hoe ny national ny avy any Diana ny avy any national rehetra avy any zany dia mitokana iny dia misy koa zany ny régional ny avy eo Mahavatanana mandeha makaty mitokana ny enregistrement eo amin'ny fanadihadiana moa zany tena ahafantarana an'izay amin'izao fotoana zao zany raha ohatra ka misy miakatra ny température an'ilay olona dia iny no hoe tsy maintsy mandeha makany amin'ny any fa le olona rehetrarehetra reo dia manao en confinement daholo le olona rehetrarehetra zay mandalo eto any an-tranony mahazo fiche zany ry zareo misy karazany anankiray zany le fiche fa zaraina roa rehefa avy eo ty fianona ty dia mijanona eto archiveto zany fa ny fiche anankiray hoentin'ilay olona mandeha mody any aminy dia rehefa tonga any izy isaky ny 2 andro dia tsy maintsy mandeha manantona tobim-pahasalamana ireo olona ireo isaky ny 2 andro ao anatin'ny 4 andro dia ao anatin'izay 4 andro zay dia tsy mahazo mivoaka zany ireo olona ireo fa en confinement amin'ny toerana zay andehanana noho ny toromarika nomeny filohan'ny repoblika tamin'ny lahateny farany nataony ny alahady teo amin'ny tokony hodian'ireo mbola tavela any Antananarivo sy Toamasina amin'ny faritany zay neviany aby no isan'ny antony nahatonga reto olona marobe ireto no nigadona eto Mahajanga amin'izao fotoana izao. Ny irariana dia ny tsisia ny valanaretina coronavirus amin'izy ireo. Ny zava-niseho teny amin'ny fokontany Tsaramandroso ambany ao amin'ny bazary Tsaramandroso no an'izantsika ny fotoana. Nisy ny fanapa-kevitra noraisy ny commune Ambonivohitra Mahajanga ho fanidina ny tsena rehetra rehefa mipaika ny amin'ny 5 ora hariva. Aorian'izay dia mivoaka ivelan-tsena ny mpivarotra manohy ny asa fivarotana. Eo indrindra no niteraka ny olana ho an'ireo mpivarotra ato amin'ny bazary Tsaramandroso ireto. Hoarantsika ny zava-nisy omaly hariva. Velotanaina ny mpivarotra eto amin'ny tsena ny Tsaramandroso amin'izao fotoana izao. Indrindra fa taorina nandraisan'ny fiadidina ny tanàna Mahajanga ny fepetra amin'ny tsy maintsy anakatonana ny tsena amin'ny 5 ora hariva. Nambaran'ireo mpivarotra nefa fa mijaly izy ireo amin'izao fotoana izao satria efa tsy amin'ny 5 ora hariva intsony ny anakatonana ny tsena fa amin'ny 4 ora sasany. Tsy vitan'izay tsy mandeha ny varotra nefa dia mitady ihany koa hoanina tahaky ny olon-drehetra izy ireo. Ny ampy 15 andro rahatemo ny fepetra niraisan'ny fitondram-panjakana ny amin'ny amehana amin'ny fahasalamana eto Madagasikara. Nambaran'izy ireo ihany koa fa maninona ny tsena ao anatiny no akatony nefa betsaka amin'ireo mpivarotra amin'ny sisin-dalana no manao ny asany. Angatahan'ireo mpivarotra ny ivoahan'izy ireo ihany koa amin'ny sisin-dalana anatanterahana ny varotra ataon'izy ireo. Nefa tsy izay no zava-misy fa vao mivoaka ivelan'ny tsena dia raofin'ny polisy munisipaly ny varotra sy ny entana. Zahay tamaly nivory tao amin'ny bureaunay nangataka ny lehibe ny tsena hoe rehefa mandroaka anay mivoaka nareo dia mivoaka tokotany zahay. Dia zahay mivoaka tokotany iny tsy avelandreo mivarotra, zahay tsy avelanareo mivarotra, roasinareo boaka amin'ny Bendosy jiskany amin'ny CSB tsy maninona raha miaro ny aretina amin'ny malagasy reo fa tsy aretina amin'ny malagasy zany ny arovandreo fa zahay anaty bazary foana ny tsy tiandreo mivarotra satria raha miaro vahoaka aretina amin'ny malagasy reo boaka amin'ny Bendosy eo jiska amin'ny CSB esorina jiaby tsisy mahazo mijirama tsisy mahazo mivarotra fa angatanay dia tsy tanteraka jiska noana mangataka mba hivarotra amin'ny sisina tokotany eto mba eto ay safe ay maraina manenjika versement patron rehefa hariva iay mitady vola bazarinay iay sy manambady sisy olo mitezanay iay tokony ngainay tokony omendreo hivarotanay eto safe manenjika versement maraina hariva mitady varoanina dia tokony mba miendreo iay mivarotra eto na orindreo agny akida na orindreo agny latabatra entanay jiaby mindesin'ny polisy munisipaly reo aby tokony tsy manao toetra ohatran'io bazary fa idiandreo bonera rehefa manjoka tokony dia efa manjoka jiaby erany Mahajanga aty Tsaramandroso zany varavaranay ka crédit fa idiandreo iay miboaka namanay aby mara mivarotra filao ena iay miboaka ty iay mivarotra iay eto loatra nefa ngambana soroaso nefa niay nefa mana ely iay zany zany tena malahelo mafy fa le kidanay zany harivaky tena andehana le izy hoe mihily midimy le bezary amivalo farany iakaragna eto tokony mba ambelandreo zahay mivarotsy eto jusika amivalo zahay mody fa hariva zany ty tena varota ay fa tsy matsana zahay magnendraka bonima magnendraka frais-tragno magnendraka kolaziny tsaiky kanefa zany le kida sarotry motrake moramotraka le avy amizay zany tapenagna raha ofegna andesagna
ino zany tia taiza aty vady ay manjana ay tia enjy aty raha mombamombanay za tsy nitakatsy vola faravolana de karakory zay zany tena taraigna ay mba mangataka jafady amindreo mba mangataka le fitaraigna ay zay mba hampiraha azy. Miantso ny fiadidina ny tanàna Mahajanga araka izany ireto mpivarotra eto amin'ny tsena ny tsara-mandroso ireto mba hitady vahaolana aingana amin'ny fiaharinan'izy ireo satria samy mitady izay mahasoa azy avokoa ny mponina rehetra araky ny nambarany ireto mpivarotra ireto ka tsy tokony hisy ny atao no zanaky ny kalohafa. Ho averina amintsika ny filazana izay voray tamin'ity atoandro ity. Amin'ny finoana sy ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no ampilazana ianareo tapaka sy namana fa ny malalanay Razava Mahaleo Gary dia natsony iray odiany aminy ny talata 9 aprily 2024 tamin'ny 9 maraina teo amin'ny 15 taonany. Ny razana dia andrasana ao Ambalanomby ao amin'ny tranony reniny Route Sopagri. Ny manao filazana dia ny reniny Madame Eveline, ny iray tapo aminy Razava Mahaleo Ertine, Razava Mahaleo Eva, ny zanany Razava Mahaleo Anissa, Razava Mahaleo Tatiana, Razava Mahaleo Jenny, Edi Carlos sy ny fianakaviana manontolo. Ity no solo ny fampandrenesana ho anareo izay tsy tratra antso koa ialana tsiny indrindra noho ny afenondrano be loatra. Ho antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny onjam-peo sy ny fahitalavitra RTN eto Mahajanga. Amin'izao herinandro masina izao dia ho arahinao mivantana ireo fitaom-pivavahana samihafa manomboka ny alakamisy masina. Toy izao ary ny fandaharam-potoana amin'izany. Ny alakamisy masina 9 aprily amin'ny 9:00 mivantana avy amin'ny fiangonana FLM. Zoma amin'ny 12 ratoandro ho an'ny finoana silamo. Sabotsy masina manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 10 maraina fiangonana Adventiste. Manomboka amin'ny 9 sasany hariva kosa mivantana avy amin'ny fiangonana Katolika. Ny alahadin'ny Paka amin'ny 9 ka hatramin'ny 9 maraina mivantana avy amin'ny fiangonana FJKM. Amin'ny 9 sasany ka hatramin'ny 10 sasany maraina mivantana avy amin'ny fiangonana Katolika, ary amin'ny 3 tolakandro mivantana avy amin'ny fiangonana FLM. Aza misaraka amin'ny RTN ary. Ny zava-misy eny amin'ny fokontany ny antany malandy kosa no an'izantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity. Misy ny fandraisana anaran'olona rehetra izay mivahiny sy tonga ao anatin'ny fokontany ny antany malandy. Amin'izao vanim-potoana misy antsika izao natao noraisina izay fepetra izay hoy ny se fokontany mba ahafana manao ny fanaraha-maso rehefa misy ny ilainy mpitsabo na ny fanjakana ireny olona voatonga ireny. Hoarantsika ny fanampanazavana. Miasa mafy ny lehibe ny fokontany rehetra enina amby 20 eto Mahajanga amin'izao fotoana izao tamin'ny namahana indray ny zotra nasionaly satria dia tsy maintsy mandray ny anaran'ireo mpandeha tsirairay izy ireo izay tonga ao anatin'ny fokontany misy azy ireo. Fokontany iray isan'ny nandalovanay ny teto antany malandy. Nametraka fomba fiasa vaovao ny lehibe ny fokontany izany hoe nakanakae manokana mihitsy nandraisanareo mombamomba ny mpandeha. Na izany nefa manana ihany ny lehibe ny fokontany sy ny vahoaka ao aminy amin'ny fanatanterahana ny asany sy ny fahatongavany reto vahiny reto. Manoloanareo afatsika avy Antananarivo tonga eto Mahajanga indrindra mahato amin'ny fokontany edy voalohany sahiran-tsaigny ny voakany ato. Marandraigny feno voakany tenenaka karakô président olo jiaby reo koa no tentragnondreo ay akaikinay ao tabataba olo reo ambareo koa tsy haiko kabary fa za tsy afaka manao décision. Ka raha vonavy taby reo tato kaiky hoe misy baiko mahazo ologno reo tsy maintsy misoratra agnarana ato amin'ny fokontany zegny ny rehetra avy agny Antananarivo isaka fokontany. Ka resinay le liste andreo, lohan-tragnondreo, numéro téléphone-ndreo, raha misy raha ilagnareo basy zay fa mampiantso kamo hoe nareo ilan'ny fanjakagna mandeha ry bona. Zegny ny fanapahan-kevitry nataony ato izy nisirinay amin'ny kahiety zao io. Miahiazy azy satria ny fokontany ane tsisy kasibosy.
hoe mandray karan'io dia mampanasa tagnany manao elagnelagna metra zay iny azony atao ato mangataka amin'ny mpitondra fanjakana mahefa eto Mahajanga ny lehibe ny fokotany antany malandy noho izany amin'ny tokony anomezana azy ireo ny arovava sy ny fitaovana ara-pahasalamana mandritra ny fandraisana izy ireo ny mpandeha avy any Antananarivo renivohitry Madagasikara mba ho fisorohana amin'ny mety fisian'ny valanaretina coronavirus. Averina amintsika ny filazana rehetra izay voaray teto amin'ny fampalalam-baovao ny radio telenakay. Amin'ny finoana sy ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no ampilazana ianareo tapaka sy namana fa ny malalanay Razava Mahaleo Gary dia natsony ray ody aminy ny talata 9 aprily 2024 tamin'ny 9 maraina teo amin'ny 15 taonany. Ny razana dia andrasana ao Ambalanomby ao amin'ny tranony reniny route Sopagri. Ny manao filazana dia ny reniny Madame Eveline, ny iray tapo aminy Razava Mahaleo Ertina, Razava Mahaleo Eva, ny zanany Razava Mahaleo Anissa, Razava Mahaleo Tatiana, Razava Mahaleo Jenny, Edi Carlos sy ny fianakaviana manontolo. Ity no solon'ny fampandrenesana ho anareo izay tsy tratra antso koa ialana tsiny indrindra noho ny afenondrano be loatra. Ho antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny onjam-peo sy ny fahitalavitra RTN eto Mahajanga. Amin'izao herinandro masina izao dia ho arahinao mivantana ireo fitaom-pivavahana samihafa manomboka ny alakamisy masina. Toy izao ary ny fandaharam-potoana amin'izany. Ny alakamisy masina 9 aprily amin'ny 9:00 mivantana avy amin'ny fiangonana FLM. Zoma amin'ny 12 ratoandro ho an'ny finoana silamo. Sabotsy masina manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 10 maraina fiangonana Adventiste. Manomboka amin'ny 9 sasany hariva kosa mivantana avy amin'ny fiangonana Katolika. Ny alahadin'ny Paka amin'ny 9 ka hatramin'ny 9 maraina mivantana avy amin'ny fiangonana FJKM. Amin'ny 9 sasany ka hatramin'ny 10 sasany maraina mivantana avy amin'ny fiangonana Katolika. Ary amin'ny 3 tolakandro mivantana avy amin'ny fiangonana FLM. Aza misaraka amin'ny RTN ary. Izay ihany koa no amaranantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao teto amin'ny radio telenakay anio alarobia 9 avrily 2024 ka sitranantsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany ny fotoana ny fampalalam-baovao ho an'ny fotoanantsika amin'ny manaraka indray veloma tompo. Ingeco, une marque accessible à tous, solide, robuste, unique, gamme complète et pièces de rechange, outillage, pinces, clés, tournevis, perforateur, marteau-piqueur, masse, groupe électrogène et équipement de sécurité, matériel électro-portatif et accessoires, perceuse, meuleuse, ponceuse, scie électrique, outils de mesure, électricité, jardinage, tondeuse à gazon. Ingeco, disponible chez Quincaillerie Fibassom, Majengabé 17 rue de la République. Fibassom vous a présenté Nivovo.